Ankizy vavy mpianatra manodidina ny 10 isa ao amin'ny sekolim-pinoana iray eto Mahajanga tratry ny ambala velona ny maraina ny alatsinainy 7 aprily 2024 mihinjitsindritra sy mikika mafy ary mitomany ireo zaza ireo rehefa miseho ilay tranga ireo tompon'andraikitra ao amin'ny sekoly sy ireo mpampianatra ary ireo ankizy lahy mpianatra mitazona n'ireo ankizy vavy tratry n'izany ambala velona izany rehefa mihetsika ilay izy. Mila olona maromaro vao mahatazona mpianatra iray. Raha ny zavanisy betsaka amin'ireo ankizy vavy tratry n'ilay ambala velona miafana kely ilay izy aveo miverina tampoka indray. Nisy mpitondra fivavahana nantsoina niatrika n'ity zavanisy ity nanaovana vavaka sy fandroahana devoly ireo ankizy vavy ireo. Nisy ihany koa ny fanipazana rano voasina tamin'ireo zaza niarana izany sy tao anatin'ny tokotany-tsekoly. J'ai un rassemblement de olona tao amin'ny 4e ivoany ambala velona de olona tao amin'ny 4e de amizay zany tangaiko mafy be zany tangaiko de zay jiaby milefa de boko zay no rassemblement teny frère mangina jiaby de vita iny izy boko apodinikikika fa tamin'ny fito man tsy haiko amin'ny fito latsaka vevany teo olo jiaby mitangaiky de torana le olo voany ambala velona de nandesindreo tany amin'ny chapelle de ny madame vola andeha arano voasina andeha tany amin'ny chapelle zay avana moa zany raha haiko. Am 4e nanomboka anazy de nanomboka tamin'iny amizay de toratorana jiaby amizay sasasasany 4e de 3e 5e 6e de tamin'ny 6e koa nisy olotorana be 6e 3 une de misy mitomany sasany misy fody mitomany tamin'ny Zuma nisy namanay manengy zay izy moa fa hoe zatra hoe fa mararirary zany izy de nanao EPS de vita EPS nay na vita récréation nijotso niaraka tamin'ny namany roa zay de za tamin'ny narary koa de rehefa zaho avy nandeha tamin'ny infirmerie za monko nijotso tamin'ny 3 tarivo boko de nantaniko izy ça va ho anao eo aho izy ça va tsara za fa tsy mbola ndesina tamin'ny infirmerie de tonga efa fataon'ireo manko rehefa renanomboka nararirary io rehefa defa miditra anaty salle ao foana reo telo satria reo torantorana tamin'ny 2 semaines zay de rehefa tonga ta reo fanomboka mikopakopahan'le namany roa reo izy kopakopaka izy jirevana niditra tamin'ny cours d'anglais zay de vita tonga cours d'anglais nietsika le zavatra tanatiny tao efa nietsika izy avy amizay le namany torana io koa natakaiky teny nivavaka takaikiny teo de fa nivavaka teo izy de hoe mangina nareo izy fa tsy tiako zavatra ataonareo io de napidirana chapelet na ifikifika ny chapelet io napidirana ny peritra misy masina Marie zay na ifikifika koa le izy de naterina tamin'ny infirmerie izy de tonga amizay tarivan'iny koa ny namany ray nivavaka taminazy iny koa zany iny koa ndreo nietsika koa tariva teo ka nisy namanay raiky zay koa zany tsy tian'ny namany raiky io izy atao rano voasina io de nietsika ninazy tariva efa nietsika amizay zany izy nitomany be nitikika be tanaty salina ny atao Zuma foana Zuma ariva io de vita zany iny calme amizay raiky le ray zany fa vita vavaka tonga amizay niany vonitra tamin'ny maraina teo zay
ozy le raiky zazavavy afarako le raiky zany le fatelo le torany io koa zany afa mipetraka afara koa dia ozy niteny taminakazy marary roako zany izy prince andrasika atsika boka mandeha ame infirmerie io dia ny jerevana amin'izay ka amin'ny le zaza lehilahy le nitona rano voasiny ka nitondra koa izy io ka tsy azo madama onina tsy tian'le raiky zazavavy raiky koa zany hoe tsy mila rano voasina izy dia hitan'le raiky rano voasina io dia nietsika rehefa nietsika koa andreny raiky tiky nifindra tamin'le namany io koa zany ny manaingy zay dia nanomboka amin'izay zavatra hitany nitykika nitady amin'ny madama zay madama io profny malagasy dia nitady avy amin'izay izy ndesina tamin'ny infirmerie tany izy dia niboaka zay amin'izay ny sarotodotoka tao jusqu'à ny afarany ino zany ny afaran'le école 4e jiaby koa nisy torantorana foana tany après igny dia rehefa tapreny zany dia nantsoka amin'izay monko le zazavavy le tsy haiko manaingy roa reo nantsoka reo boka dia ozy reo jiaby hoe rero hoe ahoana izy reo taminaka ahoana savao eo savao izy dia ozy izy miomano izy nare sala raiky izy izy fa anareo mitsy izy ndrovogezanay leran'io voalohany madame anay nangataka rano voasina tamin'ny mpiara-mianatra dia vao niteny izy hoe rano voasina dia nietsika le neny anakiraika le tena misy an'raka io dia nitokiky izy boka aveo dia nijery le olona takekiny dia le tsy haiko manaingy take amin'izay boka tonga dia nitsangana dia nananona ny titulaire-nay dia nitomany sady nikikika be ny nangofotra dia aveo koa vitany anazy dia nietsika koa le neny anakiray tonga dia nalemy sady nitomany dia aveo salary amin'izay tonga dia nandeha jiaby zay mahita anazy raha fahitako anazy aloha zay mahita anazy dia sady jereny misy émotion arakaraka ny hoe atahorana anazy any vao may ifindrany ny zavatra io sy amin'ny fijery koa satria le anakiray misy ny zavatra io zao vao nijery le olona takekiny izy dia voa koa le olona takekiny nanomboka teo 7 heures izy satria talohan'izay andeha hivoaka alohan'ny hanao rassemblement nietsika zavatra io 7 heures nandray fanapaha-kevitra ilay asekolim-pinoana nisehony ity tranga ambalavelona ity nalefa nody ny mpianatra ireo ankizy ka titakely sisa nijanona tao nanohy ny fianarany niraisina ihany koa ny fanapaha-kevitra fa nahato aloha ny fianarana ny tolakandro ny alatsinainy 7 aprily 2024 betsaka ireo ray aman-dreny efa taitra sy natahotra raha na eno ny vaovao io ka tonga teny amin'ny sekoly hijery ny zavanisy sy haka ny zanany tonga teny antoerana ihany koa ny polisy nasionaly nanao ny asany nijery an'izao zavanitranga izao